Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha 31 ny volana aogositra 2025, amen'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha voalohan'ny volana septambra 2025, amen'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana makasika ny alondrano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana mahalana ny andro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora hahatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. Anonjabe na herin-dranomasina ny haavon'ny onja dia 2 ka hatramin'ny 3 metatra hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana miatoato ny andro ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anotsabe ny ranomasina ny haavon'ny onja dia 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Manoratra ny taolany aro hisy tandrifin-drahona misitokotoko ho avy avaratra ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora hahatratra 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora manakaiky an'ny taolany aro. Anonjabe ny ranomasina haavon'ny onja 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin-dranomasina ny haavon'ny onja dia 2 ka hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro, Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hatratra 40 kilometatra isan'ora kosa any atsimon'i Toliara ny tolakandro. Any Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray any atsimon'ny Ampanihy, haavon'ny onja antidina ny 1.5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja an-dranomasina ny haavon'ny onja dia 4.5 ka hatramin'ny 1 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora hatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Analalava. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Atim-panonja ny ranomasina ny haavon'ny onja dia hanodidina ny 4.5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona boba omby, andrahona sy tokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 30 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Miovaova kosa any an-kafa ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina amin'ny ankapobeny, ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 4.5 metatra hatratra 1.5 kosa manakaiky ny tendrony avaratra.